Akory aby daholo nareo a, akory aby daholo nareo any an-tokantrano any a, ataoko amin'ny teny gasy izy ity. Tonga zay te ho tonga. Ny zavatra tamin'ity semaine ity, ny zavatra hitantsika dia nisy ankizilahy kely, ankizilahy iny a, Anthony il s'appelle, mpivarotra la sauvette ny asany. De nenjehan'ny zandary satria tsy nanaiky hoe roasina fotsiny ohatrao ao le mpivarotra amoron-dalana. De rehefa tsy nanaiky izy hoe horasina intsony satria izy anisan'ny mpivarotra amoron-dalana koa. Rehefa tsy nanaiky izy de nahazo tonga de hoe menace de mort amin'ny avy any amin'ny zandary. Satria zany ny zandary manam-pahefana, de manana ny autorité, de manana ny rehetrarehetra, de afaka izy zany a mandrahona sy mamono olona. Zay mihitsy ny tenen'le zandary anankiray hoe vonoana hono izy. Raha nareo mahena ny témoignage de no tsara ny témoignage. Lasa nitsoaka le bandy kely. Le justice en Madagascar zany, deux poids deux mesures, hein? C'est-à-dire à géométrie variable. Rehefa ohatra ianao mpanan-karena de mahazo, fa rehefa ohatra ianao mahantra de tsy afaka. De mandrako moa problème hoe tsy mahavita maneho ny hevitra satria tsy nianatra nandahatra ny idéany sy ny ina moa no tiako tenenina sy ny argument-ny, de lasa ohatrany hoe ataon'ny olona hoe fimehezana. Fa raha nareo kosa ny hoe alain'ny tonga ny maramila, tonga ny gendarme, de hoe vonoina ela fa atao rasany ela andro any, de ahoana ny fomba eritreretinareo hoe ahoana zany ny place-nareo amin'izay? Raha nareo mipetraka amin'ny place-ny zany, de inona ny raha nareo no anatin'ny botiny, de ahoana zany? De eritreretinareo hoe io a ny fitiandavam-bolany reo olona mpivarotra amoron-dalanareo io sisa ny fitadiavam-bolany. Taloha efa nisy aide de l'État, zao a continue ve ny aide de l'État iny? Je ne pense pas. Tsy mitohy ny aide de l'État iny. De deux, ny le olona le manenjikenjika an'le olona le mivarotra eny amoron-dalana, satria zany hoe situation zany ambonimbony kely kokoa nareo ne mifanenjika eo hoe fa mahafaly an'ny mpitondra ane zany hoe mahafaly an'ny oligarque zany, mahafaly an'le olona le mitondra anareo, le mampinana ny tsy fihinany anareo ireo, mahafaly any zareo hoe nareo miady. Efa ao anatin'ny mangidy ny zareo a mahatonga zareo a mivarotra la sauvette a, satria tsy manana fomba autrement, tsy manana fomba hafa izy a hitadiavam-bola, nefa ianao tsy maintsy hoe manome sakafo any zanakanao, tsy maintsy mamelona ny fianakavianao, tsy maintsy hoe mivelona mamelona ny tenanao koa zany. De indraindray aho malahelo, mampalahelo anahy fijereko an'le olona le mamikritika an'le le vendeur à la sauvette reny hoe ah hahaha ah, zavatra efa narahany lalàna eto, ny mpadaly mpamono olona ara naveren'le bomba kilaty a hoe da niova fo reny, nampidirina tao amin'ny herin'ny gendarmerie izay mampahorohoro ny vahoaka, satria tsy niova le fony a fa nahazo an'le alalana fotsiny izy hoe hamono olona librement. Tsy nijerenareo koa reny. Ny système mbola eo foana, ny acteur ny système, ny olona izay ny participe rehetrarehetra tamin'io a famonoana an'io vahoaka io, ny fambadoana ny vahoaka, mbola miverina 60% mbola eo. Zany hoe zany ny partie prenante rehetrarehetra mbola ao Madagasikara daholo a, sady zay mbola manao fiainana laipany a, fa ny mahantra sy madinika mbola madinika eny ihany. De hoe ah, vous faites du populisme, za mantsy on m'a accusé de populisme et tout. Populisme zany re olona isy ana rehefa ohatra zao tanareo efa manomboka en difficulté, ohatra zao ny ireo mpitondra reo, de ina nataony nareo hoe na tsy nareo marika na nefa aloha no sarin'le Michael miaraka amin'izy hoe ny fivavahana, fa io fa mpivavaka be, alléluia, isaky ny alahady a de tsy maintsy misy foana ina. On appelle ça de la manipulation et de reconditionnement. Ah, elingelenina ny sainareo a de reconditionner anareo. De ny zavatra hita de ny église protestant foana ny alefa alohaloha, de io ny tian-jareo ampidirina ao anaty gouvernement. Dikan'izany a ny fiangonana rehetrarehetra zany a tsy miexiste, fiangonana rehetrarehetra ao Madagasikara zany tsy miexiste. Et. Qu'est-ce que voilà, ny fiangonana rehetrarehetra zany tsy miexiste, de tsy ina zany tsy miexiste zany a, ny silamo tsy miexiste zany a, ny fiangonana jiosy tsy miexiste zany a, ny katolika zay 80% a, de tsy miexiste koa zany a, ny olona zay manana ny spiritualité, ny animiste sy ny rehetrarehetra. De io a, ny hita ny hoe concertation nationale tadiavin-drareo a, c'est même pas de concertation nationale fa hoe tora-pombahoaka, fa tsy même pas tora-po national, fa tsy hoe tora-pombahoaka, satria ny parti politique ihany afaka miditra manao an'ny présentation any ao a, de ny hoe mody hoe représentant en diaspora, fa tsy ny olona rehetrarehetra zany afaka miteny, na hoe organisme hafa afaka miteny. Raha ohatra nareo association, de vous pouvez pas. C'est pas la liberté d'expression, ça. Il faut que tout le monde soit représenté, même ny olona mitondra ny culte ara, il faut aussi qu'il soit représenté. Dikan'izany mila je pense que izy mieritreritra hoe ametraka ny hoana, fa il faut d'abord poser la question du côté des musulmans, du côté tout ce qui est côté branche spirituelle à Madagascar, œcuménique spirituel Madagascar. Donc reny zavatra reny, et pourtant c'est quelque chose de très dangereux ce qu'il est en train de faire, parce que c'est une volonté politique, hein, non nataony, hein, c'est quelque chose de très dangereux io hoe manetaka ny mpivavaka, manetaka ny ana, manetaka ny fivavahana sasany a. C'est très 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 dangereux. L'unité est très important, mais c'est moa tsy hain-drareo fa efa mahazo pouvoir moa ndrareo, de efa ndrareo zao manjaka, de efa tsy raharaha iny zany. De plus, populisme, on va parler de populisme du gouvernement là, parce que on va en parler, hein. Populisme, jerenareo tsara rehefa manomboka mimenomenona daholo ny asedu, ny Gen Z Madagascar, ny pasteur Jean-Luc, ny olona rehetrarehetra fa manomboka menomenona daholo raha na le koto be kibo raha menomenona, de ina ny ataondrareo? Mody alefatrareo ny sarin'le Andry Rajoelina. On appelle ça du populisme. Pourquoi mody alefany? C'est comme les choses le ohatry ny fomban-drareo taloha hoe manao buzz miaraka amin'ny le mpirafoza rehetrarehetra reny. Tadidinareo le mpirafoza rehetrarehetra reny? De rehefa misy ana, de mody hoe resaka ny resaka kitranotrano sy tsy azo teneny eto le izy, ataoko anareo le pause an reny a, resaka ohatry reny mody avoakan-drareo qui nous resserre. C'est la même technique de communication, azadino a, fa ny partie prenante ao daholo. Le Lovarinel mbola miodikodina ao Antananarivo ao a, le bomba klaty mbola miodikodina ao Antananarivo ao Madagasikara ao a, misy feofeo mandeha izy mihitsy na raha miteny hoe miaraka miasa amin'ny président. Dikan'izany zany a, nasorona fotsiny zany le Andry Rajoelina, tena novanany Raha Michael. C'est ça ce que ça veut dire. De rehefa atsika no miteny sy mikritika, de tsika zany tsy maintsy hoe na gadrana na alefa na ina moa no tiako tenenina, na forcena mandoa l'amende. Est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est quelque chose de normal zany? On aspire à quelque chose de nouveau. De plus, moa izy ny izy amin'ny anarany raha colonel, raha PM ozy iny hoe: "Moi, je suis un économiste, je suis un financier", nananina na. Écoute, t'es un financier. On n'est pas dans un gouvernement d'état, on n'est pas dans un gouvernement de république. C'est pas un président de république ni ton président là, c'est un président de la refondation. Même la façon dont tu as mené ta bataille, na ny zavatra nitondrany an'le izy ara, c'est dans l'illégalité. La procédure, elle est pas bonne. Faut commencer par une feuille de route. Mais est-ce que nareo hoe nahita feuille de route hatramin'izay lohany a? Nareo hoe nangataka antsika, nangatahantsika ny zareo hoe aiza ny plan d'action anareo reo ministère rehetrarehetra hoe misy 24 izy eo a, nangatahantsika plan d'action na vitinina ve, name plan d'action antsika ve reo président anankidimy reo? Est-ce qu'ils ont donné des plans d'action? J'ai demandé tout sous une semaine, il y avait rien, il y a que dalle, zéro, juste de la réforme esthétique, c'est tout ce qu'on a vu de plus dans le fondement même de la chose. Ao anatin'ny fototra any ao mihitsiny mbola misy problème koa, satria be de be ny ministre, be de be ny anina efa mitaraina taraina amy zareo ao hoe misy forcena manao manasy ny contrat reny. Zavatra reny tsy hoe zavatra rosorosoko ohatr'izao, fa matoa amy teny zay de misy preuve, fa za mbola tsy voilà, c'est compliqué. Ah, arrêteo no manao an'le fomba le hoe sasamy polisy de la tsisy dikany, de la zany afaka ataoko ohatr'izao. Aiza le like zay ne mbola mandoa ny fiainany lahy zay ne mbola zay vahoaka mandoa ampony mahatonga ny polisy iny mihinan-kanina e. Mbola atsika mandoa impôt ne mahatonga andreo ministra reo mihinan-kanina e. Zay mahatonga antsika hoe afaka mitaky, satria tsika mbola mamelona an'ireo aty andafy. Rehefa ohatra zao hoe ny reo député reny e, mbola atsika mamelona an'ireo hoe mbola volantsika vahoaka ane miditra any am-bavan'ireo hoe ka izy payé manao ny asany. Ohatra zao hoe zandry kely zao natao iny zao, ina ny teneny hoe zaho ozy izy nasainy telisany miteny hoe ito tsy mety, za asainy lisany manao an'izao, fa maninona tsy teneninareo any am'le olona direct mihitsy hoe à qui de droit? Ohatra zao hoe le ministre na le Michael zao, izy zao nareo zao mamelona anazy am'izao de hoe amina, bien sûr que efa nahazo vola be koa, mais zareo zao nareo mamelona an'ireo e. Ny ana maha-colonel anazy, mbola atsika vahoaka ny mamelona anazy. Ce sont nos impôts, ce sont des i raha Michael aneka, c'est un fonctionnaire de la fonction publique d'État, donc c'est nous qui payons, tsika mamelona anazy mivadina hatramin'izay. Dans ce cas, tsy maintsy ils nous doivent du résultat. Tsy mila hoe matahotra ntsony zao, fa tsika mamelona andreo, raha tsy misy atsika ireo tsy velona. De misy mantsy de la réflexion de Jonathan a été très très bien, satria zao ny teneniny hoe za koa hoe la ozy izy ny hoe mba teneniny hoe tsy le jiro tapaka isan'andro io mba ataovan'izao retsy za à chaque fois, je suis même pas dans le gouvernement, fa isan'andro za de mahazo doléance an'olona, de étudieko iny doléance iny, de jereko hoe afaka ataoko ve le izy, afaka apiko ve ty olo ty sa tsy aiza ny autorité afaka andefasako an'ity dossier ty mba ahafahany mba misokatra kely. Fa na le olona raha tsy samy mandefa anazy direct any amin'le ministre na any amin'ny ana, satria matahotra ny institution, nefa atsika mamelona anazy. Misy moa teny anao hoe enao ty Cynthia ahoana tsara moa nanaovany anazy, enao ve ny baiko ministre, fa enao no izy, za no vahoaka zay no mandoa impôt mahatonga ny ministre mihinan-kanina, c'est tout. Zay efa ela reo vendeur à la sauvette reo verinareo fa tsy mandoa volo reo, mandoa volo reo hoe tsy mandoa hetra reo, hoe zao tsy maintsy hoe mandoa vola, tsy mandoa hetra ihany reo. Atao tard TVA na de ny TVA fotsiny ara izy mividy produit fini de efa mandoa hetra izy zay. Tsy mandoa hetra iny zao iny mampalahelo iny. Non, mais c'est triste. Sa zay mbola nividin'ny entana amidiny iny vidina tany amin'ny karana lafo be, satria la plupart karana sy sinoa daholo ny fournisseur, lafo be de nefa izy tsy maintsy manao marge kely, mbola vola kely koa no mbola azony ao anatiny ao, satria tsy nomen'ny fanjakana fianarana izy, tsy nomen'ny fanjakana moyen izy ampivelatra ny sainy. Ah ouais, mais Cynthia, tu fais du populisme. Moi, je fais du populisme. Mais qu'est-ce que fait le gouvernement quand ils font ça là? Mandefa ny sarin'le raha rehefa manomboka may ny endim-boanja, de mody ny sarin'le Ravatomanga ny afaka hoe lasa rindra iny, de rehefa ohatra indray may ihany ny endim-boanja, fa leo an'le Ravatomanga. C'est parce que c'est du réchauffé et du préchauffé. Azonareo tiako tenenina, c'est du réchauffé. C'est du réchauffé. On sait très bien que Ravatomanga efa tratrany Mauriciana, de efa higadra Mauriciana, de efa voatazona Mauriciana, satria tsika Malagasy tsy navita azy, satria tsika mbola miandra ny vazaha, miandra ny Mauriciana, miandra ny olona rehetrarehetra ny ivelany aina vo mahavita manao zavatra. Pareil pour le Andry Rajoelina, rehefa ohatra zao hoe manomboka maimay ny ady moantsy, de mbo de ay zay nanao an'izao a anao andeha anao any mandat d'arrêt international. On appelle ça du populisme. De zako indray lazana fa populiste. Mon œil, moi je vous regarde, je vous regarde. Za mijery anareo, za mijery any fitondran'io, mijery an'io fitondran'io hoe ahoana. Rehefa hitako hoe maimay ny entim-boantsy, de mody alefa etsy indray aloha ny joker Fanirisoa, satria tsisy manao inina daholo fa samy mitango zay tangosiny ao ah. De mody ny affaire Ravatomanga, l'affaire Ravatomanga, c'est fini, il est fini, Ravatomanga. Ça va être très difficile pour lui de sortir de là, fa iny foana mody averimberina amin'ny vahoaka. Satria maninona? Satria tsy navitininina, satria mbola mamerina le système. La refondation qui nous a promis tsy teo, fa refondation no hitatsika. Bomba kilaty afaka mandehandeha, nefa name ordre reny a namono zanak'olona mandritra 23, 23. Zany a tsy fanajana mihitsy ny ale olona niny ady sy ny tolona teo. C'est de l'irrespect. Tsisy manenjika andrareo hoe fa hoy fa be hetra loatra ny asa, fa isy raha manana ary ny nga izy rero no tokony asa eo e. Fa ny olona rehetrarehetra ila de ça s'appelle délégué. Tenena ianao a kialala latina nataonao ianao a, kialahana nataonao ianao a, zao hoe ty dossier ty nataonao, ty dossier ty nataonao, ty dossier ty a bomba kilaty nataonao ianao. Ministre ny anina de l'Intérieur, je veux que mission police de police manao enquête momba ny le bomba kilaty sy le colonel Tozo, satria parce que il y a eu des bavures policières reny volodorana reny a le sipakenina ny dénoncé indray no ampidirina pour diffamation. Mais d'où va le monde? Et le monde tourne à l'envers à Madagascar. Allez, le monde tourne à l'envers à Madagascar. Et après on se dit ouais, et en plus ils nous traînent encore dans cette histoire de religion. Tsika rehetrarehetra mahay miaina daholo a, tsika samy mifanaja na reza na tsika manaja. Zako aloha tsika ao Madagasikara tena hoe misy an'io fifanajana io amy resaka hoe fivavahana. Ny olona any amin'ny sud de Madagascar any be de be ny silamo e, na sud est de Madagascar be de be ny silamo e. Ny ao amin'ny centre de Madagascar, la plupart catholique e, 80% e. Fa maninona no ampidirina hoe ny ampidirina ao anatin'ny lalam-panorenana ny fivavahana, tout en excluant une grande partie? Ça c'est misy jiosy ao, misy taranaka jiosy ao birao be de be ny taranaka jiosy ao birao a, mbola manao ranoka tamin'ny avy tao, satria tao Madagasikara ny eritreretina hoe anaovana ny extermination jiosy a tamin'ny epokany NAZI. Fa ndrareo velona tao, mbola misy taranaka jiosy eo. Est-ce qu'on prend en compte aussi ces gens-là? Est-ce qu'on prend en compte aussi ny fivavahana animiste hein, fivavahana amin'ny razana ajana koa, ajana fivavahana amin'ny razana? Rehefa ohatra zao hoe mametrapetraka an'io fivavahana io ampovoany io, de jerevy daholo ny spiritualité ny olona tsirairay avy. Ny olona tsy mino koa mbola misy hoe asiana représentant koa, fa tsy mandehandeha ho azy ohatr'izao izy ty. Et ça, après, ouais, non, mais si tu as oh, populiste, je suis pas du tout populiste. Parce que les populistes divisent. Moi, j'unis. C'est ça la différence. Mainky Tripoli tsa fa sao de mba afaka entina sisy pompi tsy haiko aizaky izy zany, je connais pas. Et en plus, si justement rehefa ohatra zao hoe ny olona tsy mamaly any zavatra tenentsika iny, prometevana antsika hoe refondation, zavatra hitantsika. Feno magouille be de be ao anatiny ao. Ouais, il faut avancer avec les preuves. Si je parle, c'est que j'ai des preuves. C'est pas le moment que je les sorte, mais j'ai des preuves. Donc feno magouille, feno an'izao rehetrarehetra zao. Eritrereto fotsiny angana hoe Mostafa izy iny, le Mostafa iny efa Cour de cassation iny condamné anazy à 20 ans de prison e. Fa maninona no hoe afaka mandehandeha mivoaka ohatrao fotsiny? C'est pas drôle, c'est pas drôle, mais c'est comme ça. Madagascar, c'est Madagougou. Ny olona tsy namono olona fa miady amelona ny zanany sy ny ainy sy ny fianakaviany a, de ororona, fa le olona namono olona andrandraina, olona nangalatra volamena sy ny tariny a, andrandraina, fa ny olona tsy namono, tsy nangalatra, miezaka mampiakatra ny fiainana, tsy hajaina. Ça dégage. En plus a, mbola en plus ampijalin-drareo, mbola ororon-drareo amin'ny fahafatesana zany ny ao Madagasikara ao. Merci beaucoup, mazava be raha resahanao, tena marina, merci beaucoup. Donc tsy haiko hoe ahoana zany iny amin'ny positionnement, fa rehefa tsy vitanareo le izy de meo anay, fa zay a, rehefa zay ny tonga eo de hainay tsara mihitsy no misafidy hoe ny anay a, Malagasy mandeha aloha. C'est pas du populisme, c'est de l'unité nationale. Ny anay a, ny refondation anay sy na hoe refondation, fa tsy hoe refondation ohatra hoe ny vision anay efa zavatra hafa mihitsiny, hoe refondation totale, mamerina ny souveraineté amin'ny Malagasy amin'ny taniny. Zay olona tsy manaja, tsy hoe ny olona manan-karena de hoe rehefa manan-karena be zany ianao de maresy, de rehefa mahantra kely ianao zany de tsy maresy. Nous, c'est en fonction du dossier, hoe zao ry ty dossier ty a, marina ny zavatra nataony reto a, na de mandoa vola be takininona raha rehefa ohatra hoe ny juge sy ny procureur tsy manaiky ny tsy mijery sy tsy mahay étudier ny dossier, de ça démissionne. On n'a pas besoin, on n'a vraiment pas besoin de gens corrompus. Efa leo zay nefa ny tediavinay a hatramin'izay, hoe zay a, le corruption zay a, mila transparence, na ny audit na ny audit ny Jirama raha tsisy transparence. Sur la Cour des comptes, zéro transparence. De mode ah, ao anatin'ny, j'ai regardé, il y a pas, hein. Ce dossier là que j'ai là, ça si là raha ohatra misy olona manana an'le dossier ananako aty, de teneno hoe za, fa tsy olona rehetrarehetra manana azy. Et tout ça, hoe tsy maintsy confidentialité ny resaka signature de thèse nareo, mbola nitan'izany hoe signature de contrat zany confidentiel. Eritreretinareo fotsiny hoe moi, j'étais secrétaire général de mairie et je peux vous dire que ny budget quoi, il faut que ce soit clair, net et précis, hoe mandeha ato ny vola, mandeha ato ny vola. On va jusqu'à l'analytique, mandeha ato ny vola ty am'ty compte ty a, de ito ny lanina, ito ny lanina, ito ny investissement, ito ny zao, ito ny zao. Jerena na amy budget d'investissement. Ah, OMG, fa tena tsy hita mihitsy hoe tsy mazava, de hoe amy contrat ony de za tompoko andranan'Andriamanitra, jerenareo tsara, mody hoe anan'Andriamanitra e, olona tsara fanahy e, olona zao hoe, nefa ny zavatra ataony zavatra hafa, manapotika ny fiainan'ny Malagasy misy ho firifiry. Eritreretinareo hoe tsika mandoa ny salaire ny ministre io, de raha ohatra hoe ministre tsy vanona le izy a, de mahafaty olona be de be zay ao ambadika ao. Vola zany mandeha, le temps, c'est de l'argent, mais eux, ils sont pas efficaces. Ils font du populisme avec les Ravatomanga, mais est-ce que vous avez vu quel projet ils font, etc? Nous, on voit que les choses sales qui sortent. Le pire, c'est que de mivoaka daholo le dossier maimbo ana. Ahoana fomba tsy tenenanay à un moment donné ny dossier nareo maimbo sy midofaka rehetrarehetra tonga aty aminay daholo, de ahoana zany ny resaka anareo rehetrarehetra koa tonga aty aminay daholo, de ahoana zany? Tout ça pour vous dire que enjana be le izy. Nous, moi franchement, de ny zavatra tena tiako hoe za zany mangina, mangina amizay a, de tsy miteny tsony, tsy mitatatata tsony a, fa ataovy ny asanareo, de tsy tatatata tsony a, de ataovy tsara le asa amizay za tsy mitatatata eto tsony, satria ma za lazana foana hoe mitatatata. Za koa leo am'le kolikoly, leo tena leo za iva any mpanavakavaka ny gasy, mampiditra ody adipoko zay mihitsy ka io resaka fivavahana io fotsiny ara tsy adipoko io, fa tonga de guerre de religion. Eritreretin'la hoe zany raha presa zany mampiditra ny religion ny protestante qui ne fait même pas 20% de la population. Tsy haiko na akombony toi 80%, hein, en tout cas dans les années je sais pas combien, catholique daholo. De ahoana zany on va mettre de côté la majorité, mena de côté zany majorité an'io zavatra io? Non mais je pense que ce mec-là, il se rend pas compte de la dinguerie et où il se rend même pas compte de la sottise dans lequel il mène le pays. Parce que c'est une dinguerie, hein. E io a tena hoe animba zavatra be dehibe io, tena hoe animba zavatra be dehibe io, hoe io fiangonana io miditra ao anatin'ny lalam-panorenana zany. Ça, c'est sa refondation, celui-là. C'est écœurant. Tsy za tsy miteny mihitsy hoe manenjika fivavahana iza na fivavahana iza, fa ny anah rehefa ohatra zao hoe anina mila concertation nationale, mila concertation nationale zany, mila concertation au niveau œcuménique. Donc spirituel, hein, mba samy manana spiritualité any daholo tsika rehetrarehetra reo. Merci Jackie pour l'ampoule. Samy manana spiritualité any daholo tsika rehetrarehetra reo, de maninona no hoe ny aina anankiray ihany no atao fa tsy ny olona rehetrarehetra? De maninona hoe ny clan any anankiray ihany jerenareo tsara? Za koa mijery, hitanao rehefa za mijery any io, de jereko tena hoe jery, de mijery akaiky, de hitanareo na i Marc Ravalomanana raha ao anatin'ny lettre-ny a miteny mikritika mihitsy ny any io fitondrana io, misy zavatra tsy mety ataony, ny fidriblemen-jareo amin'ny baolina tsy mety. Du coup mianalyse a, de eny zavatra hitantsika hoe foko, après c'est bien, fa misy foko anankiray tena hoe tafiakatra be mihitsiny a, c'est avy any amin'ny sud de Madagascar any, avy any Tuléar, be de be mihitsy ny zareo, de manomboka rombodrombotra ny merina, satria merina foana nitondra teo a hatramin'izay a, ao anatin'ny fitondrana, ao anatin'ny gouvernement, la plupart du temps c'est les Malamalo. Efa niteny a hoe il faut pas un homme de clan a nitondra ny Madagasikara, mais il faut un homme d'état, un homme de la nation, tsy manavakavatra hoe zako andeha ana ty zany ho foko, de tsy maintsy ampiakariko ty, de reto zany de alefako aty, de ahilikako. Fa ça a toujours été le problème de tous ces dirigeants. Problème any zareo a de tsy mahay mifangaro sy tsy mahay manao unité nationale. C'est ce que nous on a demandé. Raha tsika ny ady a tamin'ny Gen Z reny, on a tous été solidaires et unis, peu importe hoe foko avy eo, foko avy aiza, foko avy aiza, niaraka avao antsika. Nefa ty fitondrany ty a de mamerina le ancien système, toujours les mêmes lacunes, toujours les mêmes problèmes, toujours le même problème de fond, juste des petites réformes esthétiques. La seule zay nefa nataontsika teo hoe efa niteneniko tamy voalohany io, efa niteneniko hoe tandrema fa tena hoe ataovy, tena hoe ataovany hatrany amin'ny fond le izy a, fa aza atao juste sur les formes. On a des lois, hein. On peut appliquer certaines lois et tout, on a des très bonnes lois, on est très bon pour faire les lois tsika malagasy, mais on n'est pas bon dans l'application et dans la procédure, on n'est pas bon. Et tout ça, ny problème amin'ny visa, te visa zao ny problème tenareo, problème fotsiny a ny passeport zao, c'est maintenant 5 ans, 5 ans zany, de tsy maintsy miverina ny vola ividianana passeport koa mbola vola be koa, ny idirana hoe maka visa raha ohatra hoe maka ty andafy de mbola vola be koa, tam'izay mbola risoriso amin'ny TLS koa de mbola vola be koa. Fantatrinareo daholo hoe ohatrinona vao mahazo visa. Be de be mihitsy ny olona amin'ny teny hoe zay nieritreritra hoe mandeha am'izao fotsiny, fa tena tsy nahazo visa, ka tsy maintsy mandeha, tsy entreprise vazaha tsony no mitondra le izy fa TLS, de sous-traitance gasy, de rehefa sous-traitance gasy de tsy maintsy mametraka e. Zay ny fandehany ao. Il faut le vrai respect des autres régions sans que quiconque n'impose ni religion ni façon de mener son culte. Tout à fait. Et moi, en fait, c'est pour ça qu'il faut séparer l'Église de l'État. Et le président doit être le garant absolu de ce concept. Sinon, c'est la merde, non? Sinon, ce sera, t'imagines un peu? Nous tous, nous Malagasy, hein, on a toujours vécu dans l'harmonie au niveau de la religion et de la spiritualité. Et lui, il va nous foutre ça. Et ça va diviser, hein. Mais visiblement, c'est comme ny vazaha aussi, vazaha, comme les Français disent, diviser pour mieux régner. Visiblement, lui, il est parti pour diviser, hein. Il n'est pas parti pour réunir, hein, le peuple en tout cas, hein. Quand c'est un homme de clan qui dirige Madagascar, c'est fini. Marc Ravalomanana, c'est un homme de clan. Merde. Regardez bien, hein. Je dis, je vais manger mon popcorn. Mais il y a quelque chose de dangereux qui va venir de là-bas. Je vous le dis. De toute façon, il n'y a plus personne. Il n'y a plus personne. Il n'y a plus personne. Il n'a pas d'ennemi actuellement, Marc Ravalomanana. S'il veut japper le train, c'est maintenant pour lui. Sauf si il n'a pas assez pour les mettre sur la table. Mais il veut prendre le train, c'est maintenant. S'il veut s'organiser en quoi que ce soit ou en où que ce soit, il n'a ni les Ravatomanga, ni les Andry Rajoelina en face de lui actuellement. Lui, il a l'autoroute. Moi, si j'étais quelqu'un, si j'étais lui, je sais déjà qu'est-ce que j'aurais fait. Lui, il a l'autoroute. Le mec, il a l'autoroute. Lui, tous les passages sont au vert. Je mangerai mes popcorn, hein. J'ai juste rigolé. Là, il y a cinq présidents. Juste fotsiny hoe cinq présidents. Dans ces cinq présidents-là, aucun n'est populaire. Le Michael, on essaie de le faire populaire et tout, mais les gens, ils sont déjà en train de se rendre compte de comment il est. Ils sont déjà en train de se rendre compte que il nous a tous lésés. Et c'est pas quelqu'un qui est visiblement fait l'unanimité. Les gens se taisent. Actuellement, ny olona rehetrarehetra mangina daholo a. Fa izy a de tsy ny olona rehetrarehetra ny tia azy. Ary ny olona rehetrarehetra efa me am'le hoe ha olona atesanareo mbola nita hoe président anankidimy mitondra ny tany anankiray. Cinq commandants dans le même bateau. Mais d'où ça vient, ça? Il faut le vrai respect des autres. Bien sûr. Tout ça, hein. On voit, le mec, il a l'autoroute, hein. Il a l'autoroute. Si demain, il se dit, vas-y, vas-y. Écoutez bien, hein. Lui, il a son parti politique. Il a des membres. Si demain, il se dit, vas-y, je vais le prendre. Vas-y, je vais prendre ce truc-là, il peut le prendre. Mais même les yeux bandés, il peut le prendre. Afaka alainy na ohatra ho ara maso a bandena ohatra ao masony de afaka alainy io. Fa ny zavatra mampime anahy na de le tojo mbola hoe hiady any amin'ny tribunal a, fa zay no naresy a le like za ve no naresy de divako any amin'ny tribunal ve olo efa nanasompatra anahy de mbola miantso ny décision any HCC, HCC qui est élément de le Andry Rajoelina sy ndry le Ravatomanga, CNI, c'est pareil. Et tu crois vraiment nefa za rery sisany afaka mitondra si teny? Il a même pas fait 1%, personne ne l'aime. Si vous avez vu, regardez, personne n'aime ce mec-là, il est impopulaire. Il est impopulaire, ce mec. En tout cas, Ravalomanana, d'ici là, là où nous sommes, il n'a pas d'ennemi. Il n'a pas d'adversaire à Madagascar. Et c'est pas les Michael son adversaire, hein. Je vous le dis, hein. N'a pas le charisme ni la poigne pour diriger les Michael. Zéro charisme, zéro poigne, zéro rien du tout. Franchement, lui, c'est pour ça qu'il y a cinq présidents, mec. Je vous le dis, hein, mais cordialement. C'est pour ça qu'il y a cinq présidents. La refondation, où il l'a mené, comment il l'a fait et qui décide comment il a décidé ça. Parce que quand il a parlé de refondation, est-ce qu'il a compris la tenue de la portée de ces mots? Est-ce que fantany hoe ty zavatra teneniko ty ne ka zavatra enjana be refondation, fa sa hoe nytenitenena ohatry ny perroquet fotsiny, fantatra ny ve hoe ny dikan'le izy, fantatra ny ve hoe ny dikan'le izy? Ils savent pas ce que ça veut dire. Il sait même pas, je pense même pas que c'est ce que ça veut dire. Il faudrait lui demander: Monsieur le Président, définissez-moi le mot refondation. Fa il y a l'autoroute, hein, pour Ravalomanana. Raha za aloha no tsy falifaly za aloha no tsy falifaly amin'io fitondrana io, ka raha za Ravalomanana, je sais déjà ce que j'ai fait. J'ai pas d'ennemi. Eritreretina hoe j'ai pas d'adversaire à ma taille. La première chose que j'aurais fait, c'est que je serais parti au HCC, j'aurais vu le mec du HCC, je lui aurais dit, j'aurais pris comme ça, et je dis, bah vas-y, rends la victoire à mon fils, déjà. Ce sera la première chose que j'aurais fait. Après, comme c'est le tout, là, c'est un petit chat. Mais c'est pas un lion, ni un tigre. Parce que ça n'a pas l'arme de vaincre. Et ça attend les gens. Si on attend la justice, on attend les gens pour décider de ton sort. T'es un mec qui veut diriger et t'attends les gens pour décider de ton sort. C'est pas moi, ça. Je dépends jamais de qui que ce soit, ni de quoi que ce soit d'ailleurs. Donc, je continue. Quand ça m'appartient, je prends. Et non, mais ça me fait rire, hein, ça n'a pas... Je sais pas. Mais voilà. Et Ravalomanana, sa stratégie, je sais pas qui sont ses conseillers, mais ils sont très longs. Vous êtes très longs. Tena hoe conseiller vendrana be, tsy haiko hoe izany conseiller anareo Ravalomanana fa conseiller milay milonjolonjo ohatry ny anona. Conseiller kely atidoha be. Tsisy stratégie, tsisy ininona. Moi, j'ai la reine politique à moi tout seul. Je peux vous dire que j'aurais déjà fait ce que j'aurais voulu, hein. OMG. Allez, à la limite, un chef de fokontany. Même pas, même pas. Je te dis même pas. Il a besoin de 5. Attends, il a besoin de 5 personnes pour diriger. Est-ce que tu te rends compte de l'absurdité? Il a besoin de 5 personnes pour diriger. Il peut pas le tenir à un seul cerveau. Même les Andry Rajoelina, qu'on a considéré débile, il a dirigé seul. On sait pas, on sait ce qu'on a, on sait ce qu'on perd, mais on sait pas ce qu'on hérite. Zay foana hoe fantatra foana hoe inona no very taminao, fa tsy fantatra anao hoe inona ny lovanao. Fa indraindray lovanao io mbola lamoka noho ny zavatra very. Fa tena raha zahako no nahazo autoroute ohatry ny Ravalomanana io ohatr'izay. Tsy franchement, na iza na iza na iza na iza, fa tena hoe izy tena vendrana, tena vendrana. Teneno any izy raha tena any ny dadabe anareo hoe vendrana. Tena je peux vous dire, hein, je sais pas, hein, tsy haiko hoe kobon'le ry hoe inona ny pouvoirany. Sa hoe tena hoe hianahana fotsiny ohatry ny ganagana de ça va, c'est les choses, hein. En l'espace de 2 ans, les choses vont très très vite. Les choses vont très très vite dans l'espace de 2 ans. Ah, c'est vrai que Ravalomanana a maintenant un boulevard devant lui. Mais bien sûr que j'ai raison. Je ne sais pas que ahoana hoe ahoana fomba fisainany zareo ao ambadika ao, a. Ny any zareo mieritreritra dans 2 ans. Nefa ty fitondrana ty tsy mahavita ininona, tsy mampaoka ininona. Efa masosotra amin'ny vahoaka, efa makaleo amin'ny vahoaka, efa mandoa daholo indray ny vahoaka am'le fitondrana izy. A manana autoroute fa dadabe moa le mianahana ihany lelike. Il y a des choses comme ça où tu te dis: mais purée, comment tu peux? En tout cas, mampalahelo e. Mais voilà, il a l'autoroute, le mec, hein. Il a pas d'adversaire politique. C'est pas Siteny, hein, croyez-moi. En plus, raha ny force ambadika eny a, Siteny n'a rien. On a vu par rapport au Base Toliara fotsiny tanareo. Rehefa nareo nijery hoe olona hoe rehefa olona zay matanjaka samy voaka izy, raha ohatra hoe taniny, c'est lui. Même à Tuléar, il règne pas. C'est-à-dire, même à Tuléar, il ne règne pas, le mec, le Siteny là, il ne règne pas. S'il régnait, je vais vous dire comment il aurait fait. Si c'était à lui les terres de Tuléar, il serait sorti comme Elia, comme toutes ces personnes-là qui se sont battues pour la base Tuléar. Est-ce que vous avez vu sa tête sortir, descendre dans les rues, respirer les gaz lacrymogènes? Vous ne l'avez pas vu parce qu'il n'a pas ce pouvoir-là. Il n'était pas sûr de ce qu'il est. Même Tabapé, Ravalomanana, avec la marche de ses 11, il pouvait. Il pouvait. Il aurait dit à ses potes: vas-y, on y va, et c'est parti. Ah non, mais on est tous déçus, hein. On est tous déçus. En plus, on regarde et tout. J'ai dit: mais laisse tomber. Je sais pas comment ils jouent au jeu de pouvoir, eux, mais ça me fait rire. Zako nany, de tena ohatrany hoe ana de na hoe dadabe Ravalomanana. Mba mifoaza amizay retsy e. Efa maty Ratsiraka. Sa anaraka azy any. Laisse tomber. Donc voilà, efa jerenareo a, efa maty Ratsiraka. Efa tsy antsony Rajojo. Efa vita Ravatomanga, espoir any vazaha. Dites-vous que Ravatomanga était dans les incubateurs. Ravatomanga est très respecté par les vazaha. Aiza? Ianao rery sisa, colonel. J'en peux plus. Ça, je me dis: mais laisse tomber. Tena za tena me a, tena me za. De le izy zao mbola hoe miandry ana de ahoana sintsy fomba fahitanao any ana de tena hoe ampahendrena be zay ana ny olona naka an'le pouvoir, naka ny victoire anao a, tsy ampahendrena, tsy endry mihitsy izy nangalaba, tsy endry mihitsy izy nanao an'izao, misy an'izany hoe tsy endry mihitsy izy namono olona, de ianao zany andeha ampahendrena. Même Machiavel, je pense que il se serait tiré 3, 4, 5 fois balle dans la tête. Non mais laisse tomber. Juste comme ça, est-ce que c'est normal, la réponse du président malagasy? C'est pas normal. C'est tout à fait pas normal. Il était au courant. Hein. Tout le monde a vu les avions. Il aurait pu dire ça clairement, que oui, on a négocié avec la France. Mais il a même pas dit qu'il a négocié avec la France. C'est de l'hypocrisie. Et ça se dit homme de Dieu. Ça se dit homme de Dieu. Donc, tout ça. Azonareo tsara hoe kobonareo hoe zany fandeha ty zavatra ty. Moi, je regarde. De mbola hoe andeha ho any tribunal. Mais tu sais, les films ane mampime be. Moi, ça me fait rire. Les films mampime be. Le tozy Ravalomanana zany efa 3 taona zany izy tsy nitondra ny Taninarivo. Na tsatsady mampanopa ihany. De efa 3 taona zany izy tsy nitondra ny Taninarivo a. De miantsa izy hoe isy ny tokony naresy tamin'ny CNI reny, de naverina daholo ny zavatra nyteneniny Fanirisoa tamin'izany fotoana zany, de hoe izany ana de miandro ny fanjakana, de miandro fitsarana, de miandro décision CNI sy ny HCC, nefa ny président CNI naveriny le colonel teo. Dikan'izany hoe raha naveriny, c'est stratégiquement, imaginez tout simplement hoe naveriny raha colonel le président CNI satria tsy tia niverina, tsy tia nitondra ny Taninarivo a raha tozo. Ça, c'est ce que ça veut dire. Raha nareo manaraka sy manaraka film sy mijery ale film, de naverina daholo ny fosa satria matahotra ny Ravalomanana. Raha zany olona atahorana ohatr'izany, le lika maty efa nandeha daholo ny tokony maty. Na hoe je me dis, mais laisse tomber, de vendrana be, de tsy haiko hoe olona T3 sa T2 tenisany sa hoe manana diplôme be dia be daholo izy manakavy a, fa aucun na tsy hoe tsisy manana mihitsy hoe consistance na esprit d'analyse a, fa mianana be sy midarina ohatra ao fotsiny hoe dakadaka be, mampime be ohatra fotsiny le like. Moi, ça me fait rire, ça me fait très très rire. Donc de jerenareo tsara fa tsy azo any, tsy azo, tsy afaka mitondra an'io zany a. Raha tozo naverenina te daholo ny foza, naverenina ty Marie Michel sy ny tariny ty, naverenina reo député reo efa zany. C'est des choses que c'est des choses que, comment dit-on, les Michael nous a promis, hein. La dissolution de l'Assemblée nationale, dissolution du Sénat, dissolution du CNI, dissolution ny HCC. Ça n'a pas été fait. Zavatra zany rehetrarehetra zay ny any tenena hoe aly a dissolu comment dit-on ça, arotana ny HCC, arotana zao, arotana zao, arotana zao, tsisy arotana ny anankiray ara, satria ça sert le même système et les mêmes acteurs, toutes les parties prenantes amin'ny fitondrany Andry Rajoelina mbola ao amintsika ao ihany, mbola averiny eo amin'ny pouvoir ihany. 60 %, c'est ça. Et vous pensez vraiment, raha nareo sao mieritreritra sy mianalyse am'izay, de ozy izy nareo hoe ahoana za raha zako raha za tatabe raha Marc Ravalomanana, zanako tsy avelanina fampotehana, tsy ampidirina, tsy ampiakarina, tsy nahazo an'le mairie zako, nefa manana autoroute, afaka miandry ve za hoe dans 2 ans, sa hoe alaiko le fitondrana? Jerenareo tsara ny scénario a. Alaiko le fitondrana, je quoi, mitondra an'le izy, satria za tsy hiverina anao président ntsony, fa zako efa maka, efa manana ny successeur koa io. Je dégage tous les zay namadika rehetrarehetra tam'ireny refondation reny, tonga de avy reo refondation azonareo tiako tenena, zay namadika rehetrarehetra, tous ces conseillers là qui sont débiles, qui ne savent rien, qui sont là juste pour et astiquer, azonareo tiako tenena. J'aurais dégagé ça, j'aurais pris le pouvoir, hein, et j'aurais préparé mon fils. Parce que le fils, lui, il travaille, il est légitime, il est bon, c'est quelqu'un qui a fait des études, c'est quelqu'un qui a, tu sais, et je l'aurais préparé. Après, le problème, là, ça ne sait même pas se battre pour sa victoire. Comment tu vas te battre pour ton pays? Et voilà. Nefa merina zao menimenina be, satria ny anina zao no ny côtier zao no mitondra. Après, moi, franchement, moi, je suis pour l'unité nationale, hoe ny olona rehetrarehetra mitondra daholo, miaraka daholo a. On est tous ensemble et on est dans la solidarité. Donc personnellement, hein, j'aurais fait ça. Quelqu'un qui n'a pas la carrure du président, qui fait du oui va ça, qui ne sait même pas faire, qui ne sait même pas négocier, qu'est-ce que tu vas le mettre là? Ha! C'est tout ça, en fait. Après, comme je vous ai dit, moi, je fais qu'analyser. Mais je mange mes popcorn. Hein. Fa raha ohatra hoe tondrona be raha dadato Ravalomanana, dadabe Ravalomanana, raha tondrona be dadabe Ravalomanana, de ce sera pas Tim, hein. Pour les prochaines élections, c'est fini. C'est le moment ou jamais. La dissolution des institutions aurait dû être la priorité absolue. Tout à fait. Moi, une feuille de route aurait dû être faite aussi, comme je t'avais dit tout à l'heure, bien évidemment, vers une refondation, mais ça n'a pas été fait. Parce que le Premier ministre, il n'est pas compétent. Il se dit économiste, mais il ne connaît même pas. C'est les fondements même d'une transition. Comme Parce qu'on est dans une transition, on parle de refondation, mais on est dans une transition. Mais étant dans une transition, qu'est-ce qui s'est passé? Il faut faire une feuille de route. Est-ce que la feuille de route a été faite? Non. Ils vont prendre ça demain, peut-être. Ah là là, non mais ça me fait rire. Za zany mijery de za zany mety eo izy hoe nenike fa ahoana izy ty raha Dadabe Ravalomanana manana autoroute nefa tsy mahay mijapy, tsy mahay mijapy, tsy mahay mitondra. Je sais pas, c'est parce que il a trop vieilli ve no mahatonga anazy ohatr'izany sa ahoana? Sa efa antitra loatra de efa ça fonctionne au ralenti? Fa zahako manana autoroute, tsisy olona mihitsiny afaka hanao ininona mihitsiny. Ty zavatra ty efa mikoroso ny zavatra, ny joker, carte joker an'zareo zany de le Ravatomanga, ny Andry Rajoelina, ny Ravatomanga, ny Andry Rajoelina. C'est du populisme à vomir, tu vois. Il y a pas de change, il y a pas. Et là tu dis : « Ah là là », même leur communication, c'est zay tsy afaka teneny tsony teny ratsy fa tony, mais na communication raha zay de zavako ve de natsona daholo ny dondrombelona rehetrarehetra hitondra com de hoe tena mahay be izy fa ah, c'est lui, Madagascar, c'est un ténor de la communication, nanani nanana et tout ça nana. Et moi, j'ai étudié ça, enfin, j'ai étudié ça depuis que j'ai 3 ans, j'ai fait ça, je comprends très très bien. C'est les enjeux, surtout on parle de communication, mais c'est de la communication politique. Donc zako mijery an'io de parce que lelike olona tsy ny gagné élection taty andafy. Moi, j'ai fait quoi? J'étais directrice de campagne de Jean-Claude. J'ai fait plein de trucs. J'étais tout le temps dans les réunions de conception de tout ce qui est campagne. J'ai gagné des campagnes, j'en ai perdu, hein, mais j'ai gagné beaucoup de campagnes électorales. Parce que la communication, c'est quelque chose qui est passionnant. C'est passionnant, zavatra ana tsy kobony zalahy daholy. Parce que tena de tony zany de olona nianatra sa tena hoe T2 zany sa rano rana amin'ny anina daholo zany any, tena T2 ve zany tsika? Na le diplômé be de be rehetrarehetra reo a miseho anina, au final ça pond que dalle. Après, je me dis, ça nous sert la même chose, ça nous fait des comptes fakes, ça nous fait des trucs. Et, ah ouais, mais on va t'attaquer personnellement, on va t'attaquer ci, on va t'attaquer ça. Mais d'ici là, en fait, moi, je suis là, j'observe, je regarde. Et vous, vous menez le pays à la perte. Ka ilay olon'ny président Ravalo nge fa anatin'ny fitondrana io izy ikasa mihitsy no fa le ao anatin'ny fitondrana mihitsy neny efa tamin'ny voalohany de efa hitantsika hoe maloto e, tsy azoko mihitsy hoe ina mbola ino. Moi, en tout cas, personnellement, tu vois, j'aurais fait comme le duc, j'aurais fait comme César Borgia. S'ils m'ont servi à un moment, mais à un moment donné, ben, c'est comme les, tu sais, comme quand il s'est débarrassé des Orsini, ou quand il s'est débarrassé des gens qui sont un peu trop, hein. Bah, voilà. Ça aurait été la même chose. Bon. Latsika aloha tsy teny afaka za aloha de ohatr'izay nanaovako anazy fa izy mantsy a tsy anina mihitsy fa zay fotsiny zay no tiako apetraka aminareo eto hoe tsy manana ady va politika le Ravalomanana nefa tsy mahavita mametraka ny zanany a eo amin'ny place ny maire. Zay zany a niveau politique atsika am'izao. Ça là, si ça n'avait été que moi, je serais descendu dans la rue. J'ai dit : « Rends maintenant le pouvoir à mon fils. » Hein, je serais allé au 13 mai. Et j'aurais fait du grabuge. Et j'aurais obtenu la place. Tout simplement. Dites-vous que nous, la maire de Tana, fait président de la République. C'est une logique d'ascension. Tout ça pour vous dire que voilà, asy mieritreritra le izy a fa ny refondation nomeny tiany tenenin-drareo omena atsika tsy nomeny atsika. Fa reo foza no natolotry ny atsika sy nampinanany atsika sy naodikodiny tao anatiny tao lohantsika. Donc voilà. Je pense que j'ai terminé. Vitako ny zavatra teneniko rehetrarehetra eo a. À vous de voir, hein. Avonantsika samytsika tsika tsirairay avy mieritreritra fa ny refondation ny proposé ny hoe omenantsika tsy omenantsika ny io concertation nationale, io concertation politique. Ny olona izay association sy ny tariny tsy mahazo miditra. Ny représentant a efa ny zareo samy zareo ihany ny safidy hoe a de ihany ny zany ny représentant ny diaspora, olona tsy manana projet ny représenter antsika any, ny représenter amin'ny diaspora. Moi, c'est comme je dis, j'étais pas contre, hein, j'étais pas du tout contre. Ouais, même, hein, tu sais, ni Dani ni Nathanaël tsy contre mihitsy ny zany zareo. Mais on aurait aimé que ce soit plus transparent et tout et que ce soit concerté par toutes les associations, été concertées toutes les associations représentant de la diaspora en France et en Europe représentées. De nanao proposition hoe ito ny olona proposenay, si peut-être qu'ils veulent pas aussi proposer, mais au moins ces choses-là auraient dû être faites. Voilà. Donc ho hitantsika fa za aloha ny mampimeme be mihitsy na le miandra le HCC. Ah, j'en peux plus, j'en peux plus. Za hoe olona matarika olona be de be any an-dalana any, de za ve andeha ho atanareo ohatr'izany ko raha tsizako ozy izy izay sipakasa hoe o malalo an-dalana ozy izy raha hiodikodina fa izy hoe paiso ny zanako ao zany ahodikodina any zareo lelike. Ah là là, mais c'est en plus, c'est où en général mihitsiny, hein, partout les trouve. Ah, j'en peux plus, j'en peux plus. Nareo fomba raha fotsiny de fomba mandeha fotsiny bola de hitantsika hoe ahoana le izy hoe inona indray fihetsika an'ity ato ty, ato ty, ato ty lelike. Ah non, mais je vais mourir, je vais mourir de rire, hein. Non, c'était assez drôle en tout cas. C'était très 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 drôle. La refondation est en marche. Mais nous, on est comme là de Moscou. On regarde. On regarde. On retient. Et on avise. C'est fort. Lol.